Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny vina amin'izao faran'ny herinandro izao dia somary mikorontana indray aloha ny atmosferantsika noho ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimo atsinanan'i Madagasikara. Araka izany ary dia miandrandra orana any amin'ny atsimo atsinanana, miitatra hatraty amin'ny faritra sasany amin'ny afovoan-tany ary mipaka hatrany amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Etsy ankilan'izay dia mafana ny andro, manevokevoka mihitsy saiky manerana ny Nosy fa misongadina kokoa ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitan'ny faritr'i Menabe, izany hoe any amin'ny distrikan'i Manja sy Mahabo. Mety hananika hatrany amin'ny 37 na 38 degre moa ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny mpanjono sy ny mpampiasa ny ranomasina amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy kosa dia mila mitandrina hatrany rehefa mivoaka miandriaka satria mety handrivotra ny andro ary hisy alon-drano vaventy avy any atsimo. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Diana raha toa ka andrahona. Mety harahana tandrifin-drahona ny vao maraina ny aty amin'ny Mahanoro, Marolambo, Vatovavy-Fitovinany, Atsimo Atsinanana, miitatra hatrany Taolagnaro ary ny ilany atsinanan'ny Matsiatra Ambony. Ho an'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny moa dia andrahona ny andro amin'ny ankapobeny fa mifangaro amin'ny zavona ihany izay ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray ary dia azo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny tapany atsimo ny faritra atsinanana, Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'i Matsiatra Ambony sy Amoron'i Mania. Azo oram-baratra, mety hialohavana na arahana tafiotra indraindray ny aty Vakinankaratra, Itasy, Analamanga, Betsiboka, Boeny, morontsirak'i Sofia, miitatra hatrany Diana. Mety ho hilatsaka aloha ihany moa izay orana izay amin'ny faritra sasany. Ny any amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava, ny ilany andrefan'ny Matsiatra Ambony sy Amoron'i Mania moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko, raha saika ho maina kosa ny aty amin'ny morontsiraka atsimo sy ny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy. Raha ny vinan'ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izao dia mananika hatrany amin'ny 29 na 30 degre hatrany aloha ho an'ny afovoan-tany ny maripana ambony indrindra, raha toa ka tafiakatra hatramin'ny 36 na 37 degre izay aty amin'ny atitany ny faritr'i Menabe. Raha ny vinan-toetry ny andro amin'ny alahady kosa indray ary dia andrahona aloha ny vao maraina fa misava miandalana ihany moa izay rehefa atoandro amin'ny faritra afovoan'i Madagasikara iray manontolo. Mety arahana tandrifin-drahona ny vao maraina be any amin'ny ilany andrefana. Hisy ihany koa ny tandrifin-drahona aty amin'ny manodidina Sambirano raha saika ho maina ny faritra sisa rehetra. Raha ny vinan'ny maripana kosa indray ary dia mananika hatrany amin'ny 35 degre aloha any amin'ny faritr'i Boeny sy Betsiboka raha toa ka 27 na 28 degre ho an'ny afovoan-tany. Andao hofaranantsika amin'ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy ary izay dia hiverina indray aloha ny orana malefaka any amin'ny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Hisy ihany koa ny tandrifin-drahona hatrany ny any amin'ny manodidina ny Sambirano raha toa ka hahazo orana tandrifin-drahona mitsitokotoko na somary manila ihany izay amin'ny faritra sasany. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimon'ny afovoan-tany, miitatra hatrany atsimo atsinanana. Ny aty amin'ny faritra sisa rehetra moa dia saiky ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana ho amin'ny alatsinainy izay izao dia manainga hatrany amin'ny 35 degre hatrany aloha ny aty amin'ny faritr'i Menabe sy ny faritra avaratra andrefana, raha toa ka eo amin'ny 27 degre izany ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia eo anelanelan'ny 27 ka hatramin'ny 31 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!